Ao anatin'ny sehatry ny fampianarana ihany koa no andraisantsika ny vahiny indray anto anatin'ny vaovao Madame Monique Randrianarisoa izay talehan'ny sekoly tsy miankina Flambeau-Tsiadana. Faly miarabanao Madame Monique. Faly miarabanao Tinasoa. Dia faly miarabany mpanaraka ny vaovao ny MTV amin'izao takarivo izao. Inona no vaovao tian'ny ecole privée Flambeau-Tsiadana ho zaraina ary amin'ny mpijery amin'izao hoanina izao? Akalaza ny 50 taonan'ny sekoly izahay eo amin'ny ecole privée Flambeau. Dia hetsika anankiroa no hanamariana an'izay. Ny zoma dia misy varotra fampiratiana, dia ny ampiratiana ny asa tanan'ny ankizy ao amin'ny sekoly izany. Dia ny asabotsy indray a fety tena ny hoe fety ho an'ny ankizy amin'ny maha krismasy ny andro, dia misy fandraisana anjara ao, misy kilalao ohatrany hoe fléchette, pyramide, dia azahoan'ny ankizy loko izay isaky ny mandray anjara izy. Mbola hijirantsika ihany moa mahakasika an'ireo hoe hetsika fankalazana ny 50 taona ireo rehefa seo, fa andeha loha resadresantsika hoe manahoana ny lafin'ny fampianarana, ny fomba fampianarana eo anivon'ny ecole privée Flambeau-Tsiadana izay. Misaotra anao Tinasoa. Mpampiana izahay tao amin'ny ecole Flambeau dia nanaraka fampiofanana izany tatoato fampiofanana izay nikarakarainy ny ministera ny fampianarana niaraka tamin'ny depa zany hoe département anankiray a mikarakara momba ny préscolaire manokana, izany hoe fampianarana ny ankizy a telo hatramin'ny enintaona. Ny zavatra tena misongadina dia tsy dia zava-dehibe loatra sy mamaika izany a ilay hoe hianatra manoratra tonga dia ay manisa avetrany manao addition na soustraction, fa araka ny fampiofanana azy io dia fikirakirana ny tena zava-dehibe atao amin'ny ankizy, dia ampitaina amin'ny alalan'ny kilalao ny zavatra atao izany. Ny anankiray a dia natao hoe motricité globale. Ny motricité globale a dia ny vatana iray manontolo mihitsy ny mihetsika ampianarana mitsambikiny izy miazakazaka mandeha amin'ny toerana iray maka amin'ny toerana iray. Dia le faharoa indray a ny atao hoe motricité fine, dia fikirakirany zaza fampiasana ny tanana izany, dia izay atao amin'ny tanana rehetrarehetra ohatrany hoe modelage, ny peinture, ny coloriage, dia ao anatin'izay. Dia karazana kilalao daholo izany a no ampitana ny fampianarana. Izay ny tena fitorana tao anatin'io a formation io. Dia fandihan'ny faharoa izany no nivoaka nisy ny fanofanana talentsekoly a dia ny mpampianatra koa nanaraka an'izay. Betsaka izao ny zavatra hoe hitantsika eto a etin'ny Madame Monique eto amin'izao plateau izao angamba ny ampahafantarina hoe inona no ampiasaina azy itony. Rehetra izany izao isany hoe zavatra ampiasaina ny ampianarana izay fitaovana ampiasaina ao ampianarana. Anisan'ny fitaovana ampiasaina ao ampianarana ty anankiray ity izao a dia fianaran'ny ankizy a manisa. Dia aseho azy izany ity moa samy fantatry ny ankizy rehetra ihany pizza izany izy ity. Dia sady anarana ny forma boribory, dia aseho azy iny. Dia rehefa hianatra manisa izy a amin'ny alalan'ny ity indray dia tonoany mpampianatra na raha laloviny miaraka amin'ny ray aman-dreny moa na zoky ao an-tokantrano a dia tononina. Dia ity izao nena asiako hoe champignon telo nena dia maky izy misy pion a dia apetraka eto ambonin'ny ity pizza ity. Dia nena indray a siko fromage a roa ny isany. Dia izay izany ilay hoe mahafianarana manisa azy sady fianarana mahafantatra reto a zavatra tsirairay. Dia ity izany atao ohatrany hoe planche, dia reto a no pion miaraka aminy, dia manonina dia mametraka. Izany hoe sady milalao no sady milalao no mianatra fahalalana mihitsy moa izany a ireo ankizy. Ankoatran'izay ihany koa reto koa mbola isany hoe tafiditra ao anatin'izay sehatry ny fampianarana ao amin'ny Flambeau izay. Ia, mbola tafiditra izy ity moa tsy dia hoe ny Flambeau rery izany akory nanao azy, fa nenay izany na mpiatra izay a taorianany io ilay formation io izay voaingana kely nanaovana azy herinandro mahery izany a ny voany ilay andihany faharoa. Ity indray a no atao hoe loto dimage. Mahazatra ny olona moa hatramin'izay dia loto dia manonona hoe trois dia sept dia mametraka, fa ny anazy indray a amin'ny alalan'ny sary. Ity nataony fantoka tanteraka tamin'ny hoe noel no maha krismasy ny andro. Dia misy planche maromaro reto valo ny isany, dia
Ma din ke otra andretondray ny atao hoe pion de misy manonona zany na ny mpampianatra na ny ray aman-dreny otra andrindra secteur ihany hoe rehefa lalovina le izy de tononona de le ankizy anjara no mitady ao anatin'io raha miteny le mpampianatra na le ray aman-dreny hoe sapin de anjara no mitady azy amin'izay fotoana izay de sary fa misy ihany koa izy teny zany de manonona an'le teny indray de tedavina atao anatin'ity planche ity izay le teny izay de apetraka izany hoe sady mieno izany ny sofina no miasa ny maso mamantatra hoe aiza izay le sary ny tononona tamiko izay iverina ary isika eo anatin'ilay hoe fankalazana ny 40 taona ny sinny école privé flamboatsiadana teo a manahoana mikasika n'ilay varotra fampiratiana natokana ho aniza moa izay varotra fampiratiana izay a inona aviny zavatra hoe isongadina ao anatin'izay varotra fampiratiana izay ny varotra fampiratiana moa de na ampisehovanay izany amin'ity indray mitoraka ity ny zavatra vokarin'ny ankizy mpianatra niaraka tamin'ireo mpanabe azy de anisan'izany ary ny fantoka bebe koa izany tamin'ny antsoina hoe origami ny origami moa de pliage zay fataon'ny japonais zany de atambatambatra ireo de ampidina ny soratra ampidina ny loko de ahitana avitana zavatra tsara ohatran'izao ity izany izao a tovoninkazo de ity anankiray ity indray a panier izay sarotra de sarotra ary ela de ela satria roa andro vao navita n'ity izany hoe nitambatra tao a mpianatra sy ny mpanabe nanao azy de misy eo amin'ny roanjato ny isan'ny taratasy kely tapatapahana de aforiporitra de ampidina ny lokony de nasahoana n'ity ohatra ny panie kely ity de misy karazany maromaro izy fa tia no entina misy vazy misy boaty amidy ao an-toerana ve izany izy rehetra sa manahoana mikasika sa aranty fotsiny a de misy hoe fampianarana sa manahoana nao anatin'izay hoe varotra fampiratiana izay ao anatin'ilay varotra fampiratiana izany a mavarotra azy a de misy amidy de misy aranty de misy ampianarina satria misy zavatra vita vetivety kely raha ohatra hoe manaparetana kely izany le olona de ohatra hoe manao n'ity boaty ity a tsy de sarotra loatra de azo ampianarina torak'izay koa ny manao an'ny izao boaty karazana ohatran'izao de amin'izao andro fety izao izany a mba somary ovaina kely ny ambalage cadeau de azo atao ohatran'izao izy fa tsy hoe andeha vidy foana tsika reny ambalage fa hita mahazatra ireny torak'izany koa izao boaty kely izao a sokafana de azo asiana vatomamy a sy chocolat ao anatiny de atolotra arak'izao endriny izao mahafinaritra ny asa tanan'ny ankizy sy ny mpanabe anivin'izay fa sekolo izay a manahoana kosa nikasika ny hetsika amin'ny sabotsy ny hetsika sabotsy indray a de natokana ilalaovan'ny ankizy de misy kilalao maromaro fleshette izany hoe erahantsika malala moa misy boribory de misy chiffre ambony de trois niny amin'ny ohatra ny baolina kely izay de miraikitra eo de arakaraka iny hoe atambatra nisy hoe rehefa mahazo folo de mahazo loka na hoe rehefa mahazo etapovonety de mahazo loka de ohatraohatran'izay le jeu de ciseau le tapenana ny maso de etezana de zay voentina ao pêche à la ligne izay izany tena atao amin'io de fampilalaovana ny ankizy mihitsy amina andro krisma ankizy mianatra de misy olona ivelany satria nisy tapakila ihany moa le izy ahafahan'ny olona mandray anjara zany na vidina melona vidina eo toerana natao mirary ihany ny vidiny satria roa arivo ariary fandraisana anjara amina kilalao anankiray de rehefa mandray anjara de efa mahazo loka le ankizy satria amakizy kely azy moa tsy atao zany zay mampalahelo azy amin'io satria ny andro krismasy de rehefa mandray anjara izy a de mahazo loka foana izy eny ary de hotaperintsika atreo ny resadresaka madame monique a misy teny farany tianao anampiana an'izay ve ia ny teny farany angamba de hoe asongadina mihitsy izany le hoe ilaina ny manaraka fiofanana rehefa hoe anabe ankizy indrindra eo amin'ilay hoe telo hatramin'ny enintaona satria le fampivelarana an'la ankizy eo amin'izay a misy akony lehibe eo amin'ny fianarany aoriana sy eo amin'ny fiainany manontolo mihitsy mba tsy ho ankizy mitavozavoza sy ankizy mataotahotra fa sasatsara sary matoky teny izy rehefa manao zavatra eny ary de misaotra ny madame monique randrinarisoa manao velomanao izay tao mifampahalambaovao ia de manao veloma de misaotra betsaka anao tianasoana indray a ho tiza